Ivadika eo amin'ny lafin'ny fanatanjahantena isika saina tomaty fatana salama no afaka mamokatra sy afahana mivoatra dia ny mbola tanora dia ilaina ny fanatanjahantena antony indrindra anomezan'ireo orinasa toerana anisehatry ny fanatanjahantena eny anivon'ny orinasa izany. Orinasa tsy miankina 50 no nandray anjara tao anatin'ilay hetsika fanatanjahantena izay nokarakarain'izy ireo ny faran'ny herinandro lasa teo. Nahitana ny taranja basketball, football ary pétanque. Efa memako ma Tanjon'izy ireo anatin'ny tsy fikarakarana ity hetsika ity, nisy roan'ireo tanora ny fidorohana zava-mahadomelina. Entany naraka izany ireo tanora mba hitaiza vatana. Tsika tanora aleo mitaiza vatana ao anatin'ny fanatanjahantena dia ny mbola tanora ohatra izao, satria rehefa lehibe anao a tsy mitovy mihitsy ilay olona nanao sport sy tsy nanao sport rehefa tonga ny fahalehibiazana. Tanjona ao anatin'ny hetsika ihany koa ny ahafahan'ireo tanora mitaiza vatana mba hanana vatana salama izay vepetra voalohany ahafahana mamokatra eo anivon'ny orinasa.